Zany aby tsika vahoaka ny Toliara fa misy fizaboana maimaipoagna tsy andoavam-bola ho antsika izay manan-janaka bila tongotra na biko latsaky ny 16 taona, de manentana antsika mba ho tonga an-dopitaly be ao fa tsy andoavam-bola ny tsabo an'izany. Ilazana antsika rehetrarehetra ho azy manan-janaka bila tongotra de mba manatona an-dopitaly be anao raha zanaka ho mila fitsaboana ya manatona ho arahona fitsaboana maimaimpoana, manatona ho ary dada sy ry mama fa za misalasala na hatatagny amy fila io na hatatagny ambala. Aza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera, manatona dokotera raha toka anao ka mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa raha mbola latsaky ny 16 taona ho an'ny zanakao de mbola afaka vonjena. Orniny e, ory babo, ho avy nijerena zanakao aneka mahonena. Tsy mila fandidiana fa tressena amin'ny plâtre io, ianao tsy ho tazomina amin'ny hôpitaly zany e, fa rehefa vita de lefa mody. Zay ny fanafody. Kaza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera, manatona dokotera raha toka anao ka mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa raha mbola latsaky ny 16 taona ho an'ny zanakao de mbola afaka vonjena. Efa betsaka nahitany tsara ka manatona antsika rehetrarehetra eto Toliara, Toliara tovazoany taranaka mapara. Efa betsaka nahita tombontsoa ka izao anjarany Toliara koa fitsaboana maimaimpoana rahona io ane tsy raha andoavam-bola. Kaza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa ny zanakao zao ty tondra ny kilema mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera, manatona dokotera raha toka anao ka mila famonjena. Aza miandry ely, manatona dokotera fa raha mbola latsaky ny 16 taona ho an'ny zanakao de mbola afaka vonjena.